Aleloia! Miarahaba antsika rehetra indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo dia ampitomboina amintsika mandrakariva ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray, ny fahasoavana ary koa ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Alohan'ny hivavahantsika dia hoentintsika am-bavaka sady ny fotoana izany hifampizarantsika ny tenin'Andriamanitra Izay nasain'ny Tompo, nasain'ny Fanahy Masina, tiany hifampaherezantsika izany androany dia ny hoe, Fantaro avy aiza marina ny hery sy ny fahefana ao amin'i Jesosy Kristy na ao amin'i Yeshua Mashiah. Fantaro avy aiza marina ny hery sy ny fahefana ao amin'i Yeshua Mashiah. Hivavaka isika Tompoko. Eny, ry Andriamanitra, ry Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao tokoa no Avo Indrindra, Ianao no nahary ny zavatra rehetra, Ianao no Andriamanitray, Ianao no ivavahanay, Ianao ilay Andriamanitra tsy miova hatramin'ny taloha, ankehitriny, mandrakizay, Andriamanitra Tompon'ny fahefana rehetra, hatrany an-danitra ka hatraty an-tany, dia Ianao no antsoina, Tompo, Ianao ilay Andriamanitry ny Israely, Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Ianao no antsoinay, Ianao no naniraka ny Zanakao Lahitokana ho tonga famonjena fanavotana anay, dia Ianao no antsoinay ankehitriny, midìna, mitoera aminay ary indrindra, mitenena, Tompo, aoka tsy hisy ho ambara afa-tsy ny sitraponao, aoka tsy hisy ho henonay afa-tsy ny Teninao irery ihany, esory izay tsy Anao rehetra, ary efa ifonana Aminao ny fahalemenay mandrakariva, ny amin'ny fijery, ny amin'ny fiteny, ny amin'ny atao rehetra tsy araka ny sitraponao dia ifonana Aminao sady esory izany mba tsy ho tonga aminay, mba tsy ho tanteraka amiko indrindra indrindra izay anambara ny sitraponao esory izany ary indrindra mangataka ny Rànao Jesosy hanadio tanteraka, mangataka ny Ràn'i Jesosy hanadio ary ny Rànao tokoa dia handoro koa ny asan'ny maizina, ny asan'i Satana, tsy afahana mizara, tsy afahana manambara ny sitraponao, ary n'inon'inona fanakana tsy afahana mihaino ny sitraponao koa ankehitriny, dia didiana sy roahina amin'ny anaran'i Jesosy ho any amin'ny farihy-mizetr'afo, fa mitenena, Tompo ô, fa vonon-keny ny mpanomponao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana zava-bavaka izany, Aleloia, Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo tsika fa afaka mihaona indray izany mizara ny sitrapon'ny Tompo. Ny Fanahy Masina moa izany no angatahantsika indrindra indrindra hiteny sy hanambara, hanazava ny sitrapony. Ny lohateny araka ny efa notenenina teo izany dia hoe Fantaro avy aiza marina ny hery sy ny fahefana ao amin'i Jesosy Kristy na Yeshua Mashiah. Ilay anarana io moa izany efa betsaka ny fanazavana ny amin'izay fa voalohany indrindra moa izany tsy fanampina anarana ilay izy. Betsaka mihitsy izany ny olona mampiasa foana hoe Jesosy, Iesos, Jesosy amin'ny fiteny espagnol moa matetika no tena misy azy izany amin-dry zareo any amin'ny latino, any amin'ny tanàna any latina any izany. Fa tsy ana tsy fanampin'anarana izy fa anarana voalohany indrindra dia misy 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 ary manao fanampin'anarana ary Messi fantatsika tsara ny ilay Messi mpanao baolina zany a hoe malaza be dia fanampin'anarana ilay izy a heverin'ny olona fa lasa fanampin'anarana io fa io ilay atao hoe anaran'i Yeshua Mashiah izay nataon'ny Grika taty aoriana hoe Jesosy Kristy izay ampiasaintsika Malagasy sy amin'ny firenena amin'izao fotoana izao izany hitondrantsika ny anarana hoe Kristiana. Izay izany fanazavana fohy, mety ho lava ilay hanazavana ny anarana io fa efa nisy ny fanazavana momba ny hoe anarana Jehovah tsy anaran'Andriamanitra fa ny anaran'i Yeshua ity izany mbola hafa ny fanazavana azy. Hatramin'izao izany dia ny fahefana dia efa nomen'ny Tompo ho an'izay manonona an'io ilay hoe Jesosy Kristy io koa, manala ny asan'ny maizina, mandresy ny asan'i Satana rehetra ihany koa. Ka araka ilay teny teo izany, mbola ho lava ny fanazavana amin'izay fa ny hazavaintsika androany dia hoe fantaro avy aiza marina ny hery sy ny fahefana ao amin'i Jesosy izany. Izy izany tsy hoe tao aminy, tsy hoe niala tao aminy izy avy eo fa tena ao amin'i Jesosy Kristy izay efa an'azy hatramin'izay, hatramin'ny taloha indrindra, ankehitriny ary mandrakizay hozy izy. Azafady e. Ny hanazavana ny teny dia raisintsika ny ao amin'ny Apokalypsy toko fahadimy. Ny bokin'ny Apokalypsy dia fahitana nomen'ny Tompo, nomen'ny Fanahy Masina an'i Jaona tamin'izy nogadraina izany tany amin'ny ny nosy Patmos. Ka io fahitana io dia tena ny Tompo mihitsy niseho aminy. Ny fahitana hatramin'izao dia mbola misy, tsy hoe taloha ihany, izay ilay hoe Andriamanitra tsy miova hatramin'ny taloha ankehitriny ary mandrakizay, fa mbola manome fahitana Izy ho an'ny tsirairay avy, indrindra izay mitady sy mitady azy fatratra hozy Izy dia hahita an'Azy, ary indrindra araka ny teniny koa hoe izay mandeha amin'ny fahamasinana, izay masina ihany no hahita an'Andriamanitra, raha tena mandeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinan'Andriamanitra isika dia asehony amintsika koa izany hoe ka endrika fahitana izany na amin'ny fahitana mivantana io na amin'ny alalan'ny nofy. Dia izay izany no vakintsika ny bokin'ny Apokalypsy hanazavantsika azy. Ho vakiana manontolo izy io fa hita eo moa izany ny tarihin'ny Fanahy Masina hoe ahoana ny hanazavany azy satria betsaka ny fanazavana ary ny bokin'ny Apokalypsy dia maro Eo izany ny mpanompon'Andriamanitra no miteny hoe tsy azo hazavaina na tsy azo atao toriteny akory ary satria heverina ho toriteny ilay izy indraindray fa ny Tompo rehefa miteny hoe io no hanazavanao an'ilay teny dia Izy no hanome ny fanazavana araka ny Fanahy Masina ka dia aoka ny Tompo no hiteny amintsika izany ary hazoto tsika hihaino sy haharitra tsara amin'ny famakiana ny Tenin'Andriamanitra. Mila manana an'ilay Baiboly izany isika aloha voalohany indrindra, hamakiantsika an'ilay miara-mamaky ny ao amin'ny Apokalypsy toko fahadimy eo, amin'izay sady tsy ho rendremana ny torimaso isika no fantatsika marina hoe izany marina ve no voasoratra, ka dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy izany ny Apokalypsy toko fahadimy ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Eto amin'ny Baiboliko dia misy hoe ny boky misy ny tombo-kase fito. Ary hitako fa indro nisy boky voasoratra tao anatiny sy teo ivohony, voahidy mafy tamin'ny tombo-kase fito teo an-tanana ankavanan'ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana. Ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mahery hoe, Iza no mendrika hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny? Tsy nisy anefa tany an-danitra, na tety an-tany na tany ambanin'ny tany, nahasokatra ny boky, na nahajery azy. Dia nitomany mafy aho satria tsy nisy hita mendrika hanokatra ny boky na hijery azy. Hoy anefa ilay, hoy anefa ny iray tamin'ny loholona tamiko hoe, Aza mitomany, indro ny liona avy amin'ny firenen'i Joda, dia ny solofon'i Davida, no efa nandresy ka hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny fito. Ary hitako fa indro teo afovoan'ny seza fiandrianana ny zava-manan'aina efatra, ary teo afovoan'ny teo afovoan'ny loholona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa voavono. Nanana tandroka fito sy maso fito izy, dia ny fanahy fiton'Andriamanitra nirahana nankany amin'ny tany rehetra. Tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanany ankavanan'ilay nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana. Rehefa nandray ny boky izy dia niankohoka teo anatrehan'ny Zanak'ondry, ny zava-manan'aina efatra sy ny loholona 24, ary samy nanana lokanga sy lovia volamena feno ditin-kazo manitra izy, dia ny vavaka ataon'ny olona masina izany. Nihira tononkira vaovao izy hoe, Ianao no mendrika handray ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny, satria voavono ianao ary ny ranao no nanavotanao olona avy amin'ny fokom-pirenena rehetra sy samy hafa fiteny, ny olona ary ny firenena rehetra ho an'Andriamanitra. Nataonao fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ireo ary hanjaka ambonin'ny tany izy. Ary nahita aho sady nandre feon'anjely maro manodidina ny seza fiandrianana sy ny zava-manan'aina ary ny loholona, ary ny isan'ny ny isany dia alinalina sy arivoarivo. Niteny tamin'ny feo mahery izy hoe, Ny Zanak'ondry izay novonoina dia mendrika handray ny hery, ny harena, ny fahendrena, ny faherezana, ny haja, ny voninahitra ary ny saotra. Ary ny zava-boary rehetra, na izay any an-danitra, na izay ety ambonin'ny tany sy any ambanin'ny tany, na izay eny ambonin'ny ranomasina mbamin'izay rehetra ao anatiny, dia reko samy niteny hoe, Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie ny saotra, ny haja, ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Ary ny zava-manan'aina efatra dia niteny Amen, ary ny loholona dia niankohoka ka nivavaka. Amen. Izay izany no vakintsika manontolo ny Apokalypsy toko fahadimy. Raha tena marina ary dia mbola maro ny tokony vakiana, ny toko fahenina, ny toko fahafito hanambaran'izy io fa tsy vakintsika manontolo mba tsy halava ny fotoanantsika izany. Hiverenako izany manomboka amin'ny andininy voalohany izay itarihan'ny Fanahy Masina hoe ahoana moa izany ny hanazavany an'izany hoe eto izany ilay fanontaniana mipetraka amin'ilay lohatenintsika hoe fantaro. Fantatrao ve avy aiza avy aiza marina ny hery sy ny fahefana ao amin'i Jesosy? Misy izany ny ankabeazantsika, indrindra ho antsika hoe kristiana mahafantatra, ny tsy mahafantatra moa izany dia androany tsika, androany ianao maheno hoe tokony fantatrao izany hoe avy aiza marina ny hery sy ny fahefana, izany hoe manana hery sy fahefana Jesosy tamin'izy nandalo tety amin'izao tontolo izao. Ary mbola mitohy izany hery sy fahefana izany hatramin'izao an! Fa avy aiza? Ahoana no nahafahana nanana an'izany an? Ary ahoana no tokony hahafahantsika izany an raha ohatra hoe mpanara-dia an'i Kristy hanana an'izay hery sy fahefana izay koa? Dia vakintsika izany an ny andininy voalohany amin'ny Apokalypsy toko fahadimy teo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hitako fa indro nisy boky voasoratra tao anatiny sy teo ivohony, voahidy mafy tamin'ny tombo-kase fito teo an-tanana ankavanan'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Hovakintsika moa izany ny Apokalypsy toko fahefatra ihany eo ahafantarantsika marina hoe iza ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ary iza marina ilay tombo-kase fito. Eto an miverina matetika raha henontsika, raha ho hitantsika rehefa avy eo izany ilay ilay marika fito. Marika fito io dia marika milaza ny fahafenoana mihitsy io eo amin'ny Andriamanitra nanaovany ny tany sy ny lanitra dia fito. Tsy hiteny aho hoe fito andro na fito alina fa fito. Ny nandrodanana ny ny mandan'i Jeriko dia niodina fito andro izy ary tamin'ny fahafiton'ny andro dia niodina impito. Izany hoe io endrika fito io izany dia fahafenoana ary marika ihany koa misy fahefana, misy hery, misy fandravana. Efa efa endrika famaliana an'ilay ilay fahefana amen'ny Tompo ihany izany ao anatin'izay fa ilay boky hozy izy izay voasoratra ao anatiny sy eo ivohony. Io boky io koa izay tsy voateny matetika. Ny voateny izany ao anatin'ny fampielezana matetika dia hoe iza no mendrika hanokatra. Fa io boky io dia tena hoe boky hafa mihitsy. Misy ny anaran'ny olo-masina aloha voalohany indrindra sy ny zavatra nataon'ny olona rehetra. Ary io boky io dia efa boky masina. Ho hitantsika eo izany hoe ahoana moa izany no ilazana fa boky masina. Io boky io dia masina ary mendrika, tsisy olona mendrika hanokatra an'io raha tsy ny masina ihany sy ny manana ny fahefana. Izay mahatonga an'io hoe tsy ny retraretra. Efa vakiko sahady ary angambany eto hoe andininy faharoa, Ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe. Izany hoe efa nisy anjely ary teo mahery. Ny anjely araka ny tenin'Andriamanitra dia ny tongony indray any anaty ranomasina, ny tongony indray aty an-tany. Efa maro ny fahitana nasehony koa tamin'ny mpanompony isan-karazany, nampiseho ny fahalehibeazan'izany anjely izany hoe lehibe, lehibe izany anjely izany ary ngeza, fa na ilay anjely ary izay anjely mahery ozy izy tsy mendrika hanokatra akory ilay boky. Fa alohan'ny hidira hanohizantsika ny ao amin'ny andininy fahatelo eo fa misy amin'ilay teny eo aloha izany hoe teo an-tanan-kavanan'ilay mipetraka teo ambony seza fiandrianana. Izany hoe ilay boky sady masina dia mipetraka eo an-tanan-kavanana ny olona ety amin'izao tontolo izao moa izany hoe mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana amin'ny tanan-kavanana na hoe ny olona ao amin'ny tanan-kavanana eo amin'ny tanan-kavanan'ny mpitondra na tanan-kavanan'ny mpitarika anankiray. dia ilay olona tena atokisana, ilay olona tena omena ny fahefana, manana ny fahefana ihany koa. Izany no atao hoe olona eo amin'ny tanana ankavanana, rehefa tsy eo ilay olona mitantana voalohany iny dia izy no tompon'ny fahefana rehetra. Izay izany na ilay boky io aza izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana hozy izy teo an-tanan-kavanan'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, izany hoe ilay boky mihitsy izany dia efa masina, efa manana ny heriny ihany koa. Ary izay olona hanokatra azy dia tsy maintsy manana hery mitovy amin'ny hery sy ny fahamasinan'ilay boky. Izay izany no famakiantsika teo moa izany ny andininy faharoa hoe ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe, na ilay anjely mahery araka ny fanazavantsika teo hoe lehibe ary izay atao hoe mahery, fantatsika tsara ny anjely rehefa miasa tamin'ny namonoan'ny lahimatoa tamin'ny zanak'Israely nivoaka an'i Egypta, ny anjely manao manambara tamin'i Maria ny amin'ny hitondrany an'ny zaza tao an-kibony, ny anjely izay miady ho an'ny zanak'Israely, ny anjely izay manambara ny tamin'ny tamin'ny mpiandry ondry. Manana fomba be dia be ilay anjely io ary ngeza be fa tsy nanana ny hery na nanana ny fahefana na nanana ny fahamasinana hanokatra ilay boky. Dia hoy izy hoe, Ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe, Iza no mendrika hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny? Izay izany ilay izy an. Hoe iza ary nanontany? Andininy fahatelo, Tsy nisy anefa tany an-danitra, na tetỳ an-tany na tany ambanin'ny tany nahasokatra ny boky ka nahajery azy. Hovakiko ny Apokalypsy toko fahaefatra manontolo hahafantaranao hoe iza ilay eo ambony seza fiandrianana. Ahafahantsika hoe ilay olona na ilay tsy olona moa izany azafady a, fa ilay ilay Tompo manana ny fahefana izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, ilay Andriamanitra izany, Tompon'ny zavatra rehetra, nahary ny zavatra rehetra, tokony ho fantatsika koa ny manazava azy tsara dia eto amin'ity Apokalypsy toko fahaefatra ity, ary noteneniny mialoha ito, nasehon'Andriamanitra mialoha an'i Jaona izany, ahafantarany tsara mihitsy hoe misy fahalehibeazana ao an-danitra ao. Amin'ny Baiboliko izany dia hoy izy hoe ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny fanompoam-pivavahana any an-danitra. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny Apokalypsy toko fahefatra. Rehefa afaka izany dia hitako fa indro nisy varavarana nivoha tany an-danitra, ary ilay feo izay efa reko tamin'ny voalohany dia tahaka ny an'ny trompetra niteny tamiko hoe, Miakara aty, ka dia asehoko anao izay zavatra tsy maintsy ho avy amin'izao manaraka izao. Ary niaraka tamin'izay dia voatsindrin'ny Fanahy aho, indro nisy seza fiandrianana iray tany an-danitra ary nisy iray nipetraka teo ambony seza fiandrianana, ary ny tarehan'ilay mipetraka dia tahaka ny vato jaspy sy karneola, ary nisy avana mitarehin'ny emerauda nanodidina ny seza fiandrianana. Ary manodidina ilay seza fiandrianana iray dia nisy seza fiandrianana 24, ary teo ambonin'ireo seza fiandrianana ireo dia nisy loholona 24 nipetraka nitafy fitafiana fotsy sady nisatroka satroboninahitra volamena. Eto moa izany, araka ny teny teo hoe raha sitrapon'ny Tompo dia mbola hiteny hanazava ny amin'ilay hoe iza ilay hoe loholona. Loholona ireo izany amin'ny teny frantsay izy mety azo adika hoe ancien. Hoe 24 mipetraka sy nitafy fotsy sady nisatroka satroboninahitra volamena. Fa tsy hamaky tsika fotsiny ny amin'ny hoe ilay fisian'ilay fahalehibeazan'Andriamanitra izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Izay no hamakiantsika ny Apokalypsy toko fahefatra, andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy tselatra sy feo ary kotrokorana Nivoaka avy tao amin'ny seza fiandrianana ary nisy jiro fito nirehitra teo anoloan'ny seza fiandrianana ny fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Izay izany ilay efa niresahantsika teo ny amin'ny hoe marika fito. Tsy hanazava aho fa mbola manamafy azy ihany koa izany eto ny tenin'Andriamanitra fa nisy jiro fito nirehitra hozy izy teo anoloan'ny seza fiandrianana dia fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Ny fanahin'Andriamanitra fantatsika fa Ray ihany. Fa ny fanahy fiton'Andriamanitra dia ilay fahafenoana izay ananan'ilay fanan'Andriamanitra nomeny sy ananany dia nomeny an'ny Zanany Jesosy Kristy sy ho antsika ihany koa izany izay itoeran'ny Fanahy Masina. Tohizako ny andininy fahenina amin'ny anaran'i Jesosy, Teo anoloan'ny seza fiandrianana dia nisy toa ranomasina fitaratra tahaka ny vato kristaly. Teo afovoan'ny seza fiandrianana sy manodidina azy dia nisy zava-manan'aina efatra feno maso avokoa teo anoloany sy teo ivohony. Ny zava-manan'aina voalohany dia tahaka ny liona, ny zava-manan'aina faharoa dia tahaka ny zanak'omby, ny zava-manan'aina fahatelo dia manana tava tahaka ny tavan'olona, ary ny zava-manan'aina fahefatra dia tahaka ny voromahery manidina. Ny zava-manan'aina efatra dia samy nanana elatra enina avy sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrany anatiny, ary tsy nitsahatra andro aman'alina izy niteny hoe, miteny hoe, Masina, masina, masina ny Tompo, Andriamanitra Tsitoha, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Ary isaky ny manome voninahitra sy haja ary fisaorana ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, dia izay velona mandrakizay mandrakizay ny zava-manan'aina, dia miankohoka eo anoloan'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24 ka mivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay ary manipy ny satroboninahiny eo anoloan'ny seza fiandrianana sady miteny hoe. Eto izany averiko kely, fanazavana kely izany ny amin'ilay hoe ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana dia izay velona mandrakizay mandrakizay. Naveriny fanindroany koa izy hoe izay velona mandrakizay mandrakizay. Amin'ny teny frantsay izy dia ataony hoe l'Eternel. Ilay velona mandrakizay mandrakizay dia tsy nisy anarana nanonana azy. Fa misy fampianarana eto mbola averina ihany fa afaka miheno ianao izany hoe iza marina no tena Témoin de Jéhovah na iza no tena Vavolombelon'i Jehovah. Amin'ny fampianarana azy izany amin'ny youtube izay ny lohateny na hoe tsy anaran'Andriamanitra ilay anarana Jehovah, misy miteny hoe iza nametraka ilay anarana Jehovah any amin'ny baiboly gasy fa raha ny baiboly hafa dia tsisy manana an'io anarana Jehovah io mihitsy sy ny hafa izany mety hoe misy olona hafa nametraka ny anarana Jehovah fa eto dia miteny mihitsy izy hoe ilay mandrakizay mandrakizay. Izay velona mandrakizay mandrakizay hozy izy. Ary Andriamanitra dia niteny tamin'i Mosesy mihitsy hoe izao izay Izy no maniraka anao. Ary eto tsy miteny mihitsy, raha ny tokony ho izy izany tokony manoratra hoe izaho Jehovah. Tsy miteny mihitsy izy hoe Jehovah fa izay velona mandrakizay mandrakizay. Dia ao anaty fonosana fotsiny izay fa afaka mihaino ny fampianarana izany tsika. Misy lesona koa izany any mampahafantatra hoe iza ilay Andriamanitr'i Israely izay manazava an'io hoe anaran'Andriamanitra io, ilay hoe tsy anaran'Andriamanitra ny anarana hoe Jehovah. Dia tenenina eto izany hoe sady niteny hoe andininy faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy, Ianao Tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery, fa Ianao no nahary ny zavatra rehetra, ary noho ny sitraponao no naha-nisy sy naha-ary azy. Izay an, vakintsika manontolo izy an, ahafantarantsika marina hoe iza ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, ary iza marina, inona ny fahefana omeny izany an, ho an'ilay eo an-tanana ankavanana. Satria Izy hozy Izy no nahary ny zavatra rehetra, ary noho ny sitraponao no naha-nisy sy nahary azy. An'Azy ny voninahitra rehetra hozy izy koa, dia izay izany no namakiantsika an'iny ahafantarantsika hoe iza ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ary inona ny fahefana misy ho an'izay mipetraka eo amin'ny tanana ankavanany. Andininy fahefatra, anaran'i Jesosy, dia nitomany mafy aho satria tsy nisy hita mendrika hanokatra ny boky na hijery azy. Hoy anefa ny iray tamin'ny loholona tamiko hoe, Aza mitomany, indro ny liona avy amin'ny firenen'i Joda, dia solofon'i Davida, no efa nandresy ka hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny fito. Izay izany ny vahaolana sy efa hitantsika izany hoe iza no mendrika hanokatra ilay boky masina misy hery, misy fahefana, dia. Ilay liona avy amin'ny firenen'i Joda hozy izy. Eto dia aseho mihitsy izany ilay Jesosy, le Yeshua, hoe lion'ny firenen'i Joda, avy amin'ny lion'ny firenen'i Joda. Hoe maninona ny lion'ny firenen'i Joda fa tsy liona tamin'ny firenena hafa amin'ny taranak'i Jakoba izany, amin'ny hoe nantsoina ny zanak'Israely fa amin'ny Joda, dia mahagaga, araka ny mpandinika moa izany sy an'ny fahalalana ny teny hebreo izany tsika tsy hiditra lavitra amin'izay lalina koa fa ny Joda dia tononina amin'ny teny hebreo i Ioda, Ioda. Izany hoe ao anatin'io ilay anarana Joda io dia tsy mifanalavitra mihitsy amin'ny anarana izay nanononana an'Andriamanitra, Yod, He, Vav, He, izay ilay hoe Izaho izay Izy hozy Izy amin'ny teny hebreo izany no no nametrahana nanomezana ilay anarana Joda. Ny D amin'ny teny hebreo dia manana endrika hoe ny varavarana na ny vavahady. Izany hoe ilay anarana Joda eto izany dia ilay anaran'Andriamanitra manokatra, Andriamanitra izay manokatra, misokatra, mamoha. Izay ilay anaran'i Joda, dikan'izay izany ilay lion'i Joda no mendrika hanokatra, hamoha ilay boky. Ho lava ihany koa ny fanazavana fa izay hanazavantsika hoe maninona no ny Joda no tenenina eto satria ilay avy amin'ny firenen'i Joda mihitsy, ilay anarana Joda mihitsy dia efa hoe Andriamanitra mahasokatra ny boky ary ilay liona dia fantatsika tsara fa fahefana, io dia afaka miteny tsika koa izany afaka hoe ny firenen'i Joda, azafady eka misy teo. Firenen'i Joda dia ny solofon'i Davida. I Davida dia ilay liona, tena nandresy ny liona ary Davida dia tena nasehon'Andriamanitra mihitsy izany ny fahefany nandresy amin'ny ady, amin'ny fahefana, amin'ny ady tamin'ny nandreseny ny fahavalo teo amin'ny zanak'Israely, dia nanana an'ilay hery, fahefana ny liona, nefa koa dia izy ihany koa ilay mpiandry ondry, mpiandry ny zanak'ondry. Ho hitantsika koa izany hoe fa maninona no resahana ny ondry dia resahana ny liona. Andininy fahafito, andininy fahenina amin'ny anaran'i Jesosy, Ary hitako fa indro eo afovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-manan'aina efatra, ary teo afovoan'ny loholona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaky ny efa voavono. Dia mahagaga, rehefa nijery izy dia tsy liona ny hitany. Ilay anjely izany miteny le le loholona no miteny hoe aza mitomany fa indro misy liona avy amin'ny firenen'i Joda. Dia rehefa nijery izy dia ny zavatra hitany dia zanak'ondry izay mitsangana ao sisa tahaky ny efa voavono. Izay izany io ilay efa nambara any amin'ny Jaona voalohany toko faha 29, Jaona mpanao batisa moa miteny hoe Jesosy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra mitondra ny otan'izao tontolo izao, manarona ny fahotan'izao rehetra izao, izao tontolo izao izany ny olona rehetra. Ary ilay liona dia sy ilay zanak'ondry natao sorona koa dia any amin'ny Isaia any koa izy no miteny an'izany. Tsika tsy hamaky izany fa ny Isaia toko faha-53 ny andininy fahafito dia ny any amin'ny Hebreo toko fahafolo ny andininy faha-11, andininy faha-12, andininy faha-80 manambara an'io hoe natao sorona, natao natolotra ho fanavotana ary ny ràn'i Jesosy no fanavotana antsika. Dia izay no anazavantsika an'izay izany hoe liona no nasainy jerena nefa zanak'ondry izay efa nitsangana hozy izy tahaky ny efa voavono. Izay no hitan'i Jaona izany. Dia eto amin'ny tohiny izany ilay vakiteny hoe nanana tandroka fito sy maso fito izy, ilay ilay zanak'ondry indray izany, eo ilay endrika hoe fahafenoana amin'ilay marika fito, dia ny fanahy fiton'Andriamanitra nirahana hankany amin'ny tany rehetra. Efa notenenina tary amin'ny Apokalypsy toko fahefatra izay, hoe misy fanahy fiton'Andriamanitra nirahana hankany amin'ny tany rehetra. Io fanahy fiton'Andriamanitra io dia ilay fahafenoan'ny fanan'Andriamanitra, hoe tena feno tanteraka ny fanan'Andriamanitra izay iray ihany fa feno, misy. Misy endrika be dia be moa izany ny Fanahy mpanolo-tsaina, manome fahalalana, manome fahefana, Fanahy misolo vava. Betsaka ny mety hitenenana anazy fa Fanahy feno tanteraka no nirahan'Andriamanitra ho amin'ilay Zanak'ondry. Andininy fahafito. Tonga Izy amin'ny anaran'i Jesosy, tonga Izy ka nandray, iza moa izany ilay Zanak'ondry, Jesosy Kristy izany, ka nandray ny boky teo an-tanana ankavanan'ilay nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana. Amen. Eto izany ny valin-teny nomena antsika teo hoe avy aiza marina ny hery sy ny fahefana. Dia inona ilay izy hoe Izy ilay nandray an'ilay boky ilay hery sy fahefana izay eo an-tanana ankavanana, Izy no nasahy nandray an'iny, araka ny fanazavana tery aloha hoe ny olona mipetraka eo amin'ny seza eo amin'ny an-tanana ankavanana izany, ny olona manana ny toerana an-tanana ankavanana izany dia ny olona manam-pahefana, manana ny hery koa amin'ilay mpitantana sy mpitondra eo amin'ny toerana anankiray. Dia izy hozy izy, tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanana ankavanan'ilay nipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ilay nipetraka teo ambony seza fiandrianana, ilay velona mandrakizay mandrakizay hozy izy, efa nazavaintsika teo aloha, izy no nomena ny hery sy ny fahefana izay nitondra, manana an'ilay fahamasinana sy ny fahefana izany mitovy hery amin'ilay hery ananan'ilay boky. Anaran'i Jesosy tohizantsika andininy fahavalo, Rehefa nandray ny boky izy dia nankohoka teo anatrehan'ny Zanak'ondry ny zava-manan'aina efatra sy ny loholona 24, ary samy nanana lokanga sy lovia volamena feno ditin-kazo manitra izy, dia ny vavaka ataon'ny olona masina izany. Fonosana kely a, ny vavaka ataon'ny olona masina izany a, araka ilay teny foana hoe Ny masina no ahita an'Andriamanitra, ny masina dia ny olona isehoan'ny Fanahy Masina, raha olona fanahy ratsy ny ao amintsika dia ratsy ny ataontsika, manao ny kolikoly, manao ny fijangajangana, tia vola, tia harena, tia lainga, izany tsy misy Fanahy Masina ao anatin'izany fa ny vavaka ataon'ny olo-masina dia ny olona manana ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Dia izay ilay hoe lasa emboka manitra ao anaty lovia hozy izy izay tonga any an-danitra izany. Ao anaty fonosana iny hozy aho, andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy, nihira tononkira vaovao izy hoe, Ianao no mendrika handray ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny, satria voavono ianao, ary ny ranao no nanavotanao olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra, ny samihafa fiteny, ny olona ary ny firenena rehetra ho an'Andriamanitra. Nataony ho mpanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ireo ary hanjaka ambonin'ny tany izy. Izay izany ilay olo-masina izay nofidin'ny Tompo, isika izay nandray an'i Jesosy ho zanany tamin'ny olon'ny firenena rehetra. Teo aloha raha naniraka ny mpianany Jesosy any amin'ny Matio any, dia naniraka ny mpianany aloha izy ho any amin'ny Jiosy any aloha. Fa avy eo izy ho vakintsika avy eo ny Matio toko faha-28 andininy faha-80 hoe naniraka ny mpianany izy ho aiza avy eo? Rehefa nahazo ny fahefana, izay izany rehefa nahazo ny fahefana ny Tompo dia naniraka antsika koa, naniraka ny mpianany hitondra ny fahefana izay ananany izay nomeny eto. Hoe avy aiza moa izany ilay fahefana avy amin'ny azon'i Jesosy dia tao amin'ilay boky Izy nahazo an'ilay boky tamin'Andriamanitra izay manana nanome azy ny fahefana satria izy no mipetraka eo an-tanan-kavanan'Andriamanitra hozy izy dia an'azy izany ilay fahefana, nomena azy ny fahefana rehetra. Andininy faha-11, Ary nahita aho sady nandre feon'anjely maro nanodidina ny seza fiandrianana sy ny zava-manan'aina ary ny loholona ary ny isany ny isany dia alinalina sy arivoarivo, niteny tamin'ny feo mahery feo mahery izy hoe, Ny Zanak'ondry izay novonoina dia mendrika handray ny hery, ny harena, ny fahendrena, ny faherezana, ny haja, ny voninahitra ary ny saotra. Izay izany an, ilay Jesosy, ilay Zanak'ondry, tsy namaky ny any amin'ny Isaia toko faha 35 tsika, 53 azafady, Isaia 53 andininy fahafito eo sy ny Hebreo toko fahafolo andininy faha-11 ka faha-12 fa io ilay ilay Zanak'ondry natao sorona nanolotra ny aina ho famonjena izao izao rehetra izao Jaona. Voalohany andininy faha 29 efa notenenintsika koa fa hoe Izy ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra ho fanavotana, ho famonjena ny zava ny izao tontolo izao. Dia Izy izany nomena ny ilay Zanak'ondry hozy Izy novonoina dia mendrika handray ny hery. Eritrereto hoe Zanak'ondry novonoina nefa manana ny hery, manana fahefana. Fantatsika tsara fa Jesosy izay nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana, nandatsaka ny rany ilay Zanak'ondry, Zanak'ondry mahazo ilay hery, ny harena sy ny fahendrena, faherezana hozy izy, ny haja, ny voninahitra ary ny saotra. Andininy faha-13, Ary ny zavaboary rehetra, sy izay any an-danitra na izay ety ambonin'ny tany, sy any ambanin'ny tany, na izay eny ambonin'ny ranomasina, mbamin'izay rehetra ao anatiny, dia reko samy miteny hoe, Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ny saotra, ny haja, ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Ary ny zava-manan'aina efatra dia niteny hoe, Amena, ny loholona dia niankohoka nivavaka. Izay izany an, nomena ny Tompo ny fahefana rehetra, hatrany an-danitra ka hatrety an-tany, dia ny zava-manan'aina rehetra izay voatonona teo izany n'aiza n'aiza dia niteny hoe Amen, le Amen amin'ny teny baiboly gasy dia miteny izy hoe marina dia marina tokoa rehefa miteny Jesosy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa dia miteny izy hoe Amen, miteny izy hoe Amen amin'ny nandikana azy tamin'ny boky voalohany izany fa amin'ny namdikana azy amin'ny teny gasy dia hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa hoe tena hoe Marina dia marina izay nambaran'ny zavaboary nambaran'ny anjely maro an'alinalina sy arivoarivo izy izy sy ny loholona sy ny olomasina izay midera sy manome voninahitra an'Andriamanitra. Ny hamakiantsika izay hamaranantsika ny fampaherezana dia ny Matio toko faha-28 andininy faha-18. Vakintsika aloha ny andininy faha-18 amin'ny anaran'i Jesosy hoe. Ary nanantona Jesosy ka dia niteny taminy hoe, Efa nomena Ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Izay izany an, Jesosy mihitsy no niteny tamin'ny olona, tamin'ny mpianatra hoe, Nomena Ahy ny fahefana rehetra tany an-danitra ka hatrety an-tany, satria niseho tamin'ny mpianatra Izy teo amin'ny tendrombohitra izany, tendrombohitra tany Galilia. Dia nisy mpianatra nahita dia nino, nisy sasany mbola nisalasala. Fa Jesosy tonga dia niteny, efa nomena Ahy ny fahefana rehetra hatrany an-danitra ka hatraty an-tany. Zay no tiany tenenina hoe za no efa nanokatra ny boky, za ilay mipetraka eo seza fiandrianana eo tanana ankavanan'Andriamanitra, ilay velona mandrakizay mandrakizay dia nomena ny fahefana, novakintsika teo amin'ny Apokalypsy toko fahadimy teo daholo moa izany ny fahefana sy ny hery izay nomena an'i Jesosy. Dia izay koa no nomeny antsika. Amaranantsika ny tenin'Andriamanitra izany, tohizako amin'ny andininy faha-19 amin'ny anaran'i Jesosy hoe koa mandehana hozy izy, efa nomena antsika koa izany ny teny, ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Eto izany tsy ny Jiosy irery intsony no nasainy nataon'ny mpianatra ho nataony nanirahan'ny mpianatra fa ny firenena rehetra, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiako anareo. Izay no mahatonga antsika izany amin'izao fotoana izao mety hataon'ny olona hoe adala na hoe mety hoe very saina fa ny fahefana sy ny hery izay nomen'ny Tompo hanirahany antsika no mahatonga antsika handeha mampianatra sy hitandrina ny olona rehetra hoy Izy nandidiako anareo, dia ny fahamasinany sy ny fahamarinany izany, ary hoy Izy hoe ary indro Aho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao, dia ny Tompo sady momba antsika Izy amin'ny alalan'ny heriny amin'ny maha lion'ny Joda azy, amin'ny fahefany miaro antsika amin'ny asan'ny maizina sy ny satana, ary manome ilay Fanahy Masina koa amin'ny maha zanak'ondry azy rehefa nanadio antsika tamin'ny rany. Dia isaorantsika ny Tompo izany fa ny Tompo no miaraka amintsika ary manome ny fahefana koa izay efa noraisiny avy amin'Andriamanitra ho antsika hitory hanambara ny voninahitr'Andriamanitra, indrindra ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Mety ho fanamarihana kely tsy vakiana teto fa azontsika vakiana, azonareo vakiana izany ny ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Ny Apokalypsy toko faha-19, eo ampovoanivoany eo amin'ny andininy faha-11 eo angambany izay, ny amin'ny hoe ady sy ny fandresena nataon'i Jesosy tamin'i Satana sy ny fahefana ety amin'izao tontolo izao izany ny asan'ny maizina. Ka dia mahereza tompoko a, raiso ny fahefana, raiso ny hery, raiso ny tenin'Andriamanitra ho entintsika miady ary indrindra ny Fanahy Masina afahantsika mijoro amin'ny iraka izay nanirahan'ny Tompo antsika. Dia mahereza antsika tsirairay avy ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Raha sitrapon'ny Tompo izany dia mbola hitohy ihany ny fampaherezana sy ny fampianarana izay omen'ny Fanahy Masina. Manao veloma aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen.